Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata 25 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 26 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap Tendre hatrany Cap Est, Anoram-baratra, ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Est hatrany Manoro, hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina anaty oram-baratra. Anoram-baratra, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,6 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ary mety hananika hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra indraindray noho ny alin-drano atonony na vaventy avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahery be indraindray. Haavon'ny onjy 3 hatramin'ny 4 metatra, mety hahatratra 4,5 metatra indraindray noho ny alin-drano atonony na vaventy avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray noho ny alon-drano atonony na vaventy avy atsimo na atsimo atsinanana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina anaty oram-baratra. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny morontsirak'i Melaky. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra fa hihena miandalana amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Cap Saint André hatrany Analalava, hisy tafiotra ary hahery be ny ranomasina anaty oram-baratra. Anoram-baratra, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2,2 metatra. Analalava hatrany Cap D'Ambre, Anoram-baratra, hiovaova ny fitsiokan'ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,8 metatra.